Pavakatsika izany hira zany no toloko mpanahy ngatao aminao Andriamanitra ray eo anoloany ny teninao izay hotoriny ny tenena tompo famehany mponimponao. Amen. Anorenana ny maha kristianina ny finao. Zany hoe inona no anehonao ny tena maha kristianina anao? Inona no anehonao ny maha kristianina anao? Ny fanankanesana am-piangonana isan-kalahady ve? Sa ny fanaovana rakitry sy adidy be? Sa ny fanaovana fahamarinana eny amin'ny fiarahamonina? Ny zavatra tadiavan'Andriamanitra aminao aseho amin'ny finoanao ny maha kristianina anao mandritra nyity volana ty. Aseho amin'ny finoanao ny maha kristianina anao mandritra nyity volana ity. Ny Genesis 7 ny andininy voalohany ka hatramin'ny 5 no raisintsika. Genesis 7 andininy voalohany ka hatramin'ny 5. Andriamanitra manokatra tranobe anankiray ho fiarovana ny olona tsy ho ringana. Andriamanitra manokatra tranobe anankiray ho fiarovana ny olona tsy ho ringana. Raha ny Genesis, Andriamanitra nanao samby fiara ngezabe zay niantsona ny olona indrindra ny taranaka Noa mba tsy ho ringana ny safodrano. Raha pratika izany ankehitriny, Andriamanitra manokatra ny fiangonana eo amin'ny isam-pirenena mba iarovana ny olona tsy ho ringana ny fahotana. Pahafantarina anao androany ny mahazava-dehibe ny fiangonana. Any amin'ny tambanjotra any anisany ady hevitra mavaivay ny fanakatonana ny fiangonana sy ny fitalaon'ny olona hoe sokafo ny fiangonana. Be dia be ny miteny any hoe sy ny fisokafan'ny fiangonana ny zava-dehibe, fa ny fivavahanao na tsy misokatra aza ny fiangonana fa any an-tranonao ianao mivavaka dia mety. Sisa. Ka tsy tsapo amin'ny olona hoe inona moa ny tena ilana ny fiangonana, ary nahoana navelan'Andriamanitra nisy ny fiangonana ka amevan'ny olona ny fisokafan'izany, ary tsy eritreretin'ny olona ho zava-dehibe ny fisokafan'izany. Ny mahafaly androany mahita nareo tonga maro raha nisokatra ny fiangonana, ary zany no manamarika fa tena zava-dehibe aminareo tokoa ny fisokafan'ny fiangonana. Ary zany no anehonareo hoe asehoko amin'ny finoko ny maha kristiana fa ilaiko ny fiara-mivavaka ao anaty fiangonana. Nanenon'Andriamanitra tamin'ny nanaovan'ny olona, hoy ny andininy ato amin'ny tenin'Andriamanitra, ary Jehova ozy dia nanenina. Andininy 1:1, ary Jehova nanenina no nanaovan'ny olony teto ambony tany ka nalahelo ny fony. Dia ozy, aringako tsy hisy ambonin'ny tany ny olona zay no aringo, hatramin'ny olona ka hatramin'ny biby fiompy sy ny biby mandadina mikisaka mba voromanidina, fa manenina noho ny nanaovako azy. Inona moa no nampanenina an'Andriamanitra? Maninona? Feno faharatsiana loatra tety ambony tany. Mila fantatra reto io, ary marobe tsy mahazo an'ity ity teny ity. Toko 5 andininy 1 sy ny 2.
hafahafa izy ato raha tsara rehefa niamaro ny olona tety ambony tany ka niteraka zazavavy maro izy ireo dia inona izy hitan'ireo zanak'Andriamanitra fa tsara tareo ireo zanakavavin'ny olona ireo koa nifidy vady ho azy tamin'izy rehetra arak'izay tiany izy. Zay mifototro ny fanapahan-kevitr'Andriamanitra, zay mifototro ny fahotana eto. Le zanak'Andriamanitra lasa mitsiriritra ireo zanakavavin'ny olona satria tsara tare dia tsara tare izy ka nanambady ireo le zanak'Andriamanitra fa tsara tareo ireo zanakavavin'ny olona reo koa nifidy vady ho azy tamin'izy rehetra arak'izay tiany izy ireo. Ahoana moa zany? Izy no mba mahafantatra an'izany hoe le zanak'Andriamanitra lasa nanambady zanakavavin'ny olona satria tsara tare le zanakavavin'ny olona dia tezitr'Andriamanitra. Ary zay natonga n'Andriamanitra nireny fanapahan-kevitra hoe aringako ny olona. Jereo tsara ny andininy fahatelo dia hoy izy Andriamanitra ny andininy fahatelo dia hoy Jehovah tsy mba hijanona mandrakariva ao amin'ny olona ny fofonaiko fa nofo izy ka ho 20 taona ihany ny andro. Tezitr'Andriamanitra hoe ny fanako izy tsy ho janona ao amin'ny olona. Zao izy ry havako tsy hoe zanak'Andriamanitra akory no tenenina eto fa nisy génération na taranaka anankiroa. Jereo tsara niteraka i Adamo, niteraka an'izy Kaina sy Abel, dia novonoiny Kaina i Abel dia voaozy ny Kaina, voaozy ny taranaky Kaina satria namono ny rahalahy. Iny taranaky Kaina iny no atao hoe taranaky ny olona, zany hoe taranaky ny mpanota. Dia niteraka ny ray mandeha indray i Adama sy Eva niteraka an'iny dia izy tsy mahay an'izany koa niteraka ny Sety, ka iny taranaky Sety iny no nantsoina hoe taranak'Andriamanitra na zanak'Andriamanitra, le voatahy, le voafidy. Fa taranaky Kaina le voaozina, le mpanota, le mpandahatra. Raha ny tokony ho izy tao amin'ny taranaky Kaina ihany, fa tao amin'ny taranaky Seta ihany no ny fanambady, fa tsy ny kitikity na tsy tokony ny fangaro tamin'ilay taranaka mpanota dia taranaky Kaina. Kanjo tsara tare loatra ny taranaky Kaina ka tsy tantiny reto taranaky Seta reto dia nakavady avy any amin'ny taranaky Kaina le taranaky Seta. Zay le tsy nankasitra an'Andriamanitra. Asa mazava aminareo zany izy io fa tsy hoe zanak'Andriamanitra latsaka avy tany fa taranaky Kaina sy taranaky Seta. Taranaky Seta efa navahana tato voatahy, voatsodrano, voafidy, tokony tsy nafangaro aritsony fa tao ihany izy ireo. Fa tsy tantin'izy ireo no nahita ny hatsaran-tareny taranaky Kaina dia nakavady tany izy ireo dia tezitr'Andriamanitra. Ary zay no petrahany teny ary amin'ny Korintianina voalohany. Aza mety asiana zoga tsy antonona nareo hikambanana amin'ny tsy mino. Tsy misy akory iraisan'ny Kristy sy Belial. Zany misy olona mampalahelo be dia be namako izay kristianina be mafana fo tao amin'ny kristianisme, kanjo noho ny fahasairana
tsy noho ny vola dia lasa manambady silamo. Zava-misy zany firifiry kristiana lasa manambady silamo. Io le izy ianao efa nifidin'Andriamanitra ho ato amin'ny kristianisme, zanak'Andriamanitra, konan'Andriamanitra, nefa ndray noho ny antony manokana dia lasa manambady atao amin'ny taranaky kely. Tezitr'Andriamanitra tsy hanapako ao am-pon'ny olona tsony fanaka arikako ny olona rehetra fa be loatra ny fahotana. Zay ny antony nanaovana ny safodrano, ary zay le fototry ny fahotana atao. Lay fampitambarana zavatra tsy tokony atambatra, fampitambarana ny kristianina, ny vahoaka an'Andriamanitra amin'izay vahoaka voaozina, amin'izay vahoaka tsy voatany, amin'izay vahoaka voailiky. Ko ho anao zay mbola hanambady andremo tsara fa tena tsy ankasitran'Andriamanitra io. Ianao kristianina zao lasa manambady mpanompo sambo, manambady gentilisme. Ianao kristianina zao lasa manambady silamo. Tena tsy eken'Andriamanitra. Fa zao Andriamanitra nefa na dia nanapa-kevitra hoe aringako ny mananaina rehetra dia nijery izay olona marina ian'Andriamanitra. Jereo tsara ny toko fahaenina andiny fahavalo sy ny fahasivy momba ny Noa. Ahoana fahitan'Andriamanitra ny Noa? Toko fahaenina andiny fahavalo ka hatramin'ny fahasivy. Fa ahoana ozy? Fa i Noa dia nahita fitity eo masony Jehovah. Tsy zay? Satria naninona moa Noa? Lehilahy marina sady tsy nisy tsiny teo amin'ny olona niara-belona taminy. Eny niara-nandeha tamin'Andriamanitra i Noa. Zany Andriamanitra na misy ny fandringana nataon'Andriamanitra eto ambony tany na amin'ny firenena anankiray. Andriamanitra kosa tsy maintsy mijery zay olona mandeha marina, zay olona miara-mandeha taminy, zay olona mifady ny ratsy, ary zay olona nakato ny dediny tsy maintsy hitadiavany vahaolana. Izany akory tsy midiky fa reny maty ny corona rehetrarehetra reny dia palota avokoa, tsia. Ary zany akory tsy milaza fa matoa ianao tsy maty dia hoe ianao olo maro, tsia. Ny famindram-pony Jehovah no tsy mahalany ritratsika. Ka azo mavona azy zany famindram-pon'Andriamanitra zany izy fa izany no mandidy anao mba beba. Dia nanaova olon'Andriamanitra hoe manaova sambo fiara ianao sy ny ankohonanao. Ary tsy zany ihany fa maka biby madio anankifito avy lahy sy vavy, ary biby maloto anankiroa. Nanamboatra sambo ngeza be Andriamanitra. Ngeza io amin'izao tsika miteny zao ny Amerikanina nanamboatra an'io sambo amin'ny alalan'ny hazo. Io le nataony Noa mitovy refy arabaky teny amin'io. Ka io sambo io tsy natao foana fa le tompony no nandidy ny endrika anaovana azy, ny refy, ny momba azy rehetra baika avy amin'ny tompo. Fa tsy hoe rehefa tenenina anao manaova sambo tonga dia nanao zay sempantana izy, fa zay fepetra nomen'ilay Andriamanitra no naraha. Ohatra hazo gofely, zay no anaovana azy, tsy ny hazo rehetra fa dia mahita sapin dia anaovana azy tsia. Ohatra asiana efitrefitra be dia be ao anatiny ao. Henjana ane zany teknôlôjia tamin'ny andro Noa dia efa nisy teknôlôjia henjana be. Dia lokona midity anatiny sy ivelany. Hitanareo amin'ny andiny fahaefatra ambin'ny folo ny toko fahaenina zany. Atao dity anatiny sy ivelany, amin'izay izy tsy diran'ny rano. Baika avy amin'Andriamanitra io ary asiana rihana telo, 3 étages le sambo.
mba alefa sara an-tsaina tamin'izany ve dia efa nisy sambongeza be ty ny alavany 100 metatra ngeza noho ny terrain football ny largeur ny ampoiny 50 metatra ary ny ahavony 30 metatra sasa zany ny ahavon'ilay sambo ao toko fahenina 570 milaza ny antsipriny amizay zany hoe raha sain'Andriamanitra orina ny fiangonana azadino fa ny fiangonana no sambo fiara eo amin'ny firenena anankiray iantsona ny olona rehetra mba hialika ao eo ambany fiarovan'Andriamanitra mba tsy ho tratran'ny fandringanan'ny ota mba tsy ho tratran'ny safodranon'ny fahotana mba tsy ho tratran'ny safotofoton'ny rivotro ny faharatsiana antsona ny olona rehetra mba hiditra ao amin'ny mpiangonana mba hialika zay ny antony nanaovana ny fiangonana fa raha tsy nisy ny fiangonana ryhavana ringana izao rehetra izao satria tsy misy fiarova fanjakan'ny fandringana anjakan'ny ota anjakan'ny faharatsiana rehetra tamin'ny andro noa natao zany ary narahano arabaky teny satria inoa voatondro ny soratra masina fa tena pakato ohatra ny andininy 220 zao ny lazainy eo dia nataony inoa izany araka zay rehetra nandidian'Andriamanitra azy no natao araka zay rehetra nandidian'Andriamanitra azy no nataony andininy 5:7 nyteneniko tamin'ny sitrapon'Andriamanitra teo dia naraninoa zay rehetra nandidininy tompo azy dia naraninoa zay rehetra nandidininy tompo azy ary andininy 5:7 koa misy izao teny izao zay niditra tao dia lasy vavy avy tao amin'ny nofo rehetra araka nandidian'Andriamanitra ninoa dia narindriny tompo tao izy noa zany zabaiky nomeny ilay tompo ny sambo fiara no narahany tsisy mialany amin'ny antsipri fa narahany arabaky teny ary nataony ary teneny ny tenin'Andriamanitra eto hoe nankato noa dia vitany sambo fiara rehefa vita ny sambo fiara niantso olona ihany noa niantso mpiarabelona tamina vienena rehefa ho isy safodrano ataony Jehova handringanana ny tany rehetra teneniny soratra masina fa nadalain'ny olona noa jerefa adala inona ty agrikely ty inona ty zavatra ataony ty zavatra tsy ho isy zany zavatra tsy hitombona zany ka tsy mety liditra ataony olona fa inoa sy zanany telilahy ary ny vinantony teny vavy ary ny vadiny no niditra tao anaty sambo fiara ankoatra n'ireo biby rehetra zay nasaina no entina tao ary zany nahavoavonjy annoa satria nankato izy satria niditra tao an-tranony le sambo fiara izy zany nahavoavonjy azy farany dia mifanamarina kely naninona moa natao biby madio anaky 7 mba ny antony mba ahafahana inoa manao fanatitra ho an'i Jehova toko fahenina 5:7 mba vakitsika kely ato inoa manao fanatitra ho an'Andriamanitra amin'ny alalan'ireo biby madio zany hoe tsy misaraka dia ny teny am-pendohana ny fanaovana fanatitra ho an'Andriamanitra amin'izay eo am-pelantanana fa tsy hoe vita ny trano tonga ao an-trano hafa misy fanatitra tsy maintsy atao ka ny afatra ryhavana dia zao ataon'Andriamanitra ty fiangonana ty mba hierovana ny firenena iantsona ny olona rehetra mba hiditrao satria misy fandringana ary zany nahavariana hoe coronavirus tonga eto Madagasikara mandringana
akatona ndray ny fiangonana. Fiangonana tokony sokafana iantsona ny olona hanatitra ny fanatitra fifonana hivavaka ao an-tanindrazana akatona ndray ny fiangonana. Zava-dehibe eo amin'ny firenena anankiray ny fisian'ny fiangonana ray avy. Zava-dehibe. Ary zany ny tokony hampazoto anao andeha ao an-tranon'Andriamanitra. Faly aho izy raha hoy izy ireo tamiko andeha isika ho any hatramin'i Jehovah. Ditiko misy mpitarika zay ato. Zay ny hira ataony voalohany rehefa mitarika izy, ary mino ameriny io ataony koa zay hira zay. Faly aho raha hoy izy ireo tamiko andeha isika ho any an-tranon'i Jehovah, satria ozy ny salamo ato an-tranon'i Jehovah no hitsofanay rano anareo. Samby fiara nataon'Andriamanitra ty iarovany tanànantsika eto Ambohimahatsinja. Samby fiara nataon'Andriamanitra ny fiangonana rehetra misy eran-tany iarovana n'izao tontolo izao mba tsy horingana ny safo-dranon'ny fahotana sy ny faharatsiana. Ka aza misalasala mandeha ao an-tranon'Andriamanitra, mitady fitahiana, mitady famonjena ary mivavaka ho an'ny firenenao. Voavonjy no aho satria tao anaty samby fiara izy. Fa ringana avokoa ny olona sasany rehetra satria tsy netinetitra tao anatin'ny samby fiara. Ho an'Andriamanitra ireny ny voninahitra. Amen.